Eny ary manasatsika atao tokantrano ato hivavaka, hitsangana itsika fa hivavaka amin'izao fotoana izao. Ho an'ny fanatitra sy ny fahafolokarena izay noentsika sy ny amin'ny tenin'Andriamanitra ihany koa. Jehova Andriamanitra rainay tsara indrindra izay any an-danitro. Ianao ilay Andriamanitra Abrahama, Andriamanitra Isaka ary Andriamanitra Jakoba. Misaotranao sy mideranao indray noho ny fitiavanao sy ny famindraponao satria dia afaka niseho teo anatrehanao indray mitondra fanatitra araka ny teny voasoratra hoe aza misy miseho foana ao anatrehako sy mitondra fanatitra. Dia andreto izay mitondra ny fanatitra sy ny fahafolokarena raiso anao ka anjakao. Ary matoky izay satria anao izay miverina aminao dia ianao nokatra ny lanitra fitehirizan-tsoa hampidina fitahina amin'izao tokantrano izao sy natobaka izany fitahina izany. Tokako ny fotoana andresana ny teninay dia mitenena tompo fa mihaino ny mpanomponao fa andre ny teninao zahay amin'ity fotoana ity dia mitenena fa nay masina amin'ny anaran'ilay Jesosy Kristy Tompo fa vonona ianao anao ny mpanomponao anaran'i Jesosy. Amen. Nasika ary azo toerana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Ety am-piandohana ary ava-malalo amin'ny tompo dia fialatsiny no atolotro satria raha ny tena marina dia ny ray aman-dreny ny pastera Maiolina no efa nahazatra antsika hatrany niditra tato tokantranontsika namangy antsika tamin'ny alalan'izao tenin'Andriamanitra isatsabata izao. Fa mialatsiny satria dia niletika tena niletika ny feon'ny ray aman-dreny pastera fa ny andro koa moa mangatsika dia izaho no nitsofon'ny rano hitondra ny tenin'Andriamanitra indray amintsika amin'ity androany ity no hitondrako ny afatr'Andriamanitra eto. Tsy hoe mihinana n'le glasy le kileladelaka reny fa mangatsika ny andro dia niletika mihitsy ny feon'ny ray aman-dreny pastera mety hitebitebika tsika hoe nakaizo pastera sao dia narary ve sa ahoana fa niletika mihitsy ny feony dia lasa rasika io raha ohatra hoe feo kasokasoka be no entsika any an-trano dia natsika raha mety hitebiteby fa maninona ray aman-dreny pastera fa dia zay no ialako tsiny ety am-piandohana. Zay angambany amin'iny fa sisy atahorantsika fa ny feo fotsiny no niletika dia lasa tsy naketo izy fa zany no tsofondrano. Zay angamba no amin'iny fa araka ny vakiteny efa iontsika teo dia hitondra ny afatr'Andriamanitra fa alohan'ny vakiteny dia marobe tsika no araka mifanaon'ny mpanompon'Andriamanitra eto dia marobe indray no nandefa fiarahabana manokana hoe anao fiarahabana atao fiarahabana manokana natao kokoa fiarahabana amin'ity androany ity dia andeo raitsika ary anisan'izany ny ray aman-dreny l'olona Jean Claude président de délivrance amin'ny régional Tsirabe miaraka amin'ny pastera Herzo sy ny ankonany miaraba ray aman-dreny kokoa nareo ato Atsirabe ato. Ao ihany koa dadafara mivady sy Jesse mianakavy Irene sy Jolie ary ny mpiray fanantenana rehetra aty amin'ny faritra Ambatoria Ambosikidy anarany koa zany kokoa daholo isika ary dadafara mivady. Ao koa tsika aty amin'ny régional Anjozorobe fiangonana Anjozorobe iza daholo natao anatin'izany régional Anjozorobe sy ny fiangonana Anjozorobe zany ahitana an'ireto anaram-piangonana reto Andrano Madio Ambohitra Tsery Andrano Nahoatra Andavabary Ambodivato Ambohibary Vohilena Atanety-be anaty volo Maroharona Belanitra tsika zany atao kokoa daholo tsika. Ao ihany koa ny Vondrombavaka Ambohitra Tsery arabaintsika satria nahatratra amin'ny 20 taona ary anisan'izany lo olona zay mitady zany Vondrombavaka zany lo olona valitera zay arabaina manokana koa nahatratra ny tsingery taona nahaterahany anniversaire anao zany ray aman-dreny lo olona valitera kokoa daholo zany isika. Ny Jeremy Rakoto Arsoa sy Mamitina Julie aty Jerosalema Mandrisara aza malelo inareo fa hoavy tsy hoela dada kokoa nareo zany aty Mandrisara aty Jerosalema
mando tsara kokoa daholy isika. Ao ihany koa ny loholona raniry sy ny SG onja zay mafana fo ao ambalahambana ao zany ray aman-dreny loholona mafana fotsika ato ambalahambana ato zany koa nitadiavin'i Jesosy kokoatsika zany. Ao koa ny anabavy marety folohan'ny vehivavy mifo tsika ato Ambomahasoa ato indray zany miaraka amin'ny directrice ny école zay manaraka sy tapaka izao fandaran'izao a kokoa daholontsika eto Ambomahasoa eto sisy adinotsika. Ao ihany koa Edno sy Elodie ary Théodora aty Ambondromamy mazangatsika aty Ambondromamy kokoa daholo isika aty Ambondromamy aty maman'ny miray. Famille Rakoto manana aty Alatsinainy Ambazaha arabay kokoa daholo tsika. Loholona Gilbert mianakavy aty Dego kokoa daholo tsika aty Dego aty ray aman-dreny olona Gilbert sy ny mpiara-miasa rehetra eto amin'ny régionalny Dego. Fiangonana Ambohy Miara Jasara sy ny loholona Alphonse mivady. Ao ihany koa Bebetinina Herlanto Diakona Anto loholona René mivady. Tovo Arnolda iza koa ireto Asera Omega nomena arabaina koa tsika zany atao kokoa amin'ity fotoana zay andresika ny tenin'Andriamanitra itya. Dia ao koa toavina de Romahefa mianakavy Ralay Zova sy Nasia arabaintsika kokoa daholy natratra izao sabata izao kokoa tsika rehetra. Legason Herman Anjaridaina Ambilobe kokoa daholy isika. Josto zany Josto kely zany Bertin mivady de kokoa daholo tsika Josto kely kokoa tsika nalabaka rehetra amin'ny Alatsinainy de manao kokoa daholy atsika ary de mahereza afaka baka ianao rasefo amen afaka baka ianao rasefo amen nasika nabavy zany de afaka baka daholy mahereza ny tompo no mombatsika. De atao kokoa manokana ambodiroatra mifankatia ny choral Tamifa sy ny mpandihy Tamifa ihany koa de kokoa daholy isika ambodiroatra mifankatia. Tsy adino koa isika ty akora femme akora tena atao kokoa manokana koa inareo satria dia misy fiangonatsika amin'izany districtny akora izany de arabaina manokana isika ty iosy ihany koa zay mbola nahavita fampihavanana isika tia iosy aty ihany koa de mahafinaritra ny tompony hita itsika zay itsika angamba fa sika rehetrarehetra de arabaina avokoa natratra nyty sabata ity ary misy matoky fa volombolina andraysika eno ny tenin'Andriamanitra de ho sabata fafinaretana sy falena ity sabata ity naiza misy atsika na ity apita Andranomasina aty de sisy adino tsika rehetra ary tsisy avahana zay no amin'iny fa hiditra ndraytsika manaraka de andeo itiratsika ny famitihana aloha ny afatra zay noentin'ny mpanapon'Andriamanitra tamin'ny heriny dia ny tenin'Andriamanitra nandeo resitsika aloha inona ny resahan'ny perikopa tamin'ny heriny dia niresaka amin'ny perikopa ny nomery 2:10 toko fa 2:10 de ny 2:10 ka hatramin'ny 5:20 ao ihany koa ny lioka toko 10 de ny 7:20 ka hatramin'ny 4:20 ary ny kortianina voalohany toko 10 de ny 1:20 ka hatramin'ny 2. Fa ny tena songadina tamin'ny heriny androany riava malalina ao amin'ny tompo dia ny tenin'Andriamanitra niresaka n'lay loholon'ny fiangonana de ndeo raitsika ary lay nomery toko fa 2:20 aloha idiratsika amin'izay famitihana an'izay ary rehefa vita amin'ny famitihana de hiditra ndraytsika ny amin'ny tenin'Andriamanitra zay omeny tompo atsika ndray amin'ity sabata ity. Nomery toko fa 2:20 nomery toko fa 2:20 dia ny andeo raitsika eo amin'ny andininy fa 4:20 sy 7:20 nraitsika amin'ny anaran'i Jesosy. De hoy Jehovah tamin'ny Mosesy manangona fitopololahy eo amin'ny loholon'ny Israely hoe ty amiko de zay fantatrao ho loholona amin'ny firenen'ny sipifehy azy ary ento miaraka aminao ao amin'ny trano lay fionana izy de hidinao ka hiteny aminao eo ary izao haka ny fanahy izay eo aminao ka hametraka izany eo am'ireo ary hiara mitondra ity fireneny ty aminao ireo fa tsy ianao irery itsony no hitondra azy. Zay zany no
ndraisika ny famtinana dia ny hoe le loholona fitopolo be dia be itsika no nresaka nyty loholona fitopolo lahy ty hoe aiza ny anarana no aterina tokony alefa ve ny anaranay iza no andefasana azy fa andeo aloha raitsika ny hoe tamin'ny herin'ny resaka mpanompon'Andriamanitra fa ny loholona zay ilainy eto a dia ny ilainy Jehova no niteny tamin'ny Mosesy hoe manangona loholona fitopolo lahy loholon'ny Israely hoe ty amiko zany hoe angonina eo amin'ny Jehova le loholona fitopolo dia loholona manahoana moa zany hoe mazava ho azy fa loholona mahatoky andresahana teto mahatoky amin'ny fanatitra mahatoky amin'ny fahafolo-karena loholona marina loholona miasa loholona mpanaraka ny rafitra misy eto anatin'ny fiangona zany resako zany loholona malemy fanahy zany no takian'ny baiboly tsy fantatra fa misy tokoa ny loholona dia tsy mahatoky amin'ireny fahafolo-karena na fanatitra ireny fa dia olona manana atom-pivelomana hany ka manana olana amin'ny fivelomana ka tsy zany ny olona ilainy olona ampy fanolora-tena ampy mifadihanina matetika ampy fanolora-tena manana firaisana amin'Andriamanitra loholona tahaka izany zany no ilaina eto loholona zay hiara-iasa amin'ny Mosesy hitondra ny fiangonan'ny Israely ary hiara-iasa amin'ny Mosesy mandra-pahafatatra io zany dia loholona tena ho tanakavanan'ny Mosesy raha ny tena marina reto loholona ireto ny zavatra misy nefa dia izao tsy Mosesy no hifidy an'ilay loholona fa angony eto amiko izy dia zaho aka ny fanahy eo aminao zany hoe Jehova zany no hifidy an'ilay loholona Mosesy tsy mahalala anao loholona na masina ianao na tsy masina tsy mahalala ny toetranao na miasa ianao na tsy miasa mialasiny na marina ianao na tsy marina na feno fanetretena ianao na tsy feno fanetretena na ampy fanolora-tena ianao na tsy ampy fanolora-tena na mifady hanina ianao na tsy mifady hanina na mahatoky ianao na tsy mahatoky dia tsy mahalala an'izany Mosesy fa Jehova no miteny hoe manangona loholon'ny Israely hoe ty amiko dia angonina zany loholona ary efa fantatra fa amin'ny 11 septambra dia hoentina ny anaran'ny loholona tao anatina harona ngezabe dia amin'io no hisotomana ny anaran'ilay loholona fitopolo zany hoe filokana zany no atao fa tsy fidianana noho zany raha zany filokana zany a dia tsy zava-baovao amin'ny fiangonana apokalipsy io zany zao zany satria zany no fanao tao anatin'ny baiboly natao zany tamin'ny andron'ny Davida tamin'ny andron'ny Samuel azafady na tamin'ny andron'ny Davida koa tsy diso zany fa inona ny zavatra misy aty amin'ny Samuel voalohany toko fa 9 dia inona no zavatra nisy tao anatin'izay ny zavatra nisy tao anatin'izay ilay fifidianana izay a dia eo amin'ny andinin'ny fahafito ka hatramin'ny fahatelo amby folo amin'ilay Samuel voalohany toko fa 9 dia zao no voasoratra ary noho ny tonga ireo dia nijery an'ny Eliaba izy ka nanao hoe nivosy Jehova tokoa ity eo anatrehany fa hoy Jehova tamin'ny Samuel aza mijery ny tarehiny na ny avony na nitsanganany fa efa nilaviko izy fa tsy mba ho toy ny fijerin'ny olona ny fijerin'ny Jehova fa ny olona dia mijery ny miseho ivelany fa Jehova kosa mijery ny fo ary Jese niantson'ny Abinadaba ka nampandalo azy teo anatrehany Samuel fa hoy izy tsy ity ny nofidiany Jehova ary Jese nampandalo ny Sama indraika hoy tsy ity ny nofidiany Jehova ary Jese nampandalo fitolahy tamin'ny zanany teo anatrehany Samuel fa hoy Samuel tamin'ny tsy ity tsy nofidiany Jehova ireto ary hoy Samuel tamin'ny Jese tapitra eto avokoa fa ny zanakao lahy rehetra dia hoy izy ny faralahy no sisa fa miandry ondry izy ary hoy Samuel tamin'ny Jese mandrahaka azy fa tsy hipetraka inana isika ambara-pahatongany eto dia naniraka izy ka nitondra azy niditra ary mena volo izy sady baromaso no tsara tarehy ary hoy Jehova tamin'ny
hoy Jehova mitsangana osoro izy fa io no izy ary Samuel nandray ny tandro kafeny diloilo ka nanositra azy teo amin'ny rahalahiny ary ny fanahiny Jehova dia nilasaka tamin'ny Davida hatramin'iny andro iny. Zany hoe inona ny zavatra nitranga rehefa tonga Samuel ndrahan Jehova hoe ndananao makany Betlehema fa misy olona tena nifidiko any ho mpanjakan'ny Israely tamin'izany fotoana zany dia lasa tokoa Jese. Azafady lasa Samuel nakany amin'ny Jese Betlehemita fa rehefa tonga tany dia nampandalovina teo anatrehan'ny Samuel avokoa ny zanaky Jese. Nandalo to hoe Eliaba. Raha ny fijeriny Samuel ny Eliaba, ity no voaositsy Jehova. Ity no mety raha jereny ny avony sy ny tsanganany amin'ny maha-olona azy zay ny fijeriny zay. Ty no mahavita manao miaramila. Ty no afaka hitsangana iady ty hitondra ny Israely, hampandresiny Israely. Kanjo isy tsy nifidiny Jehova rehefa natao ny filokana itsy Eliaba. Nandalo ndray ny manaraka. Mbola tsy izy ihany koa, tsy izy koa ty izy fa tsy ty nifidiny Jehova. Inona ny zavatra nisy? Farany izy fitolahy mihitsy no nasaina nandalo teo anatrehan'ny Samuel fa hoy Jehova hoe aza mijery ny tarehina ny avony na nitsanganany fefa nilaviko izy fa tsy mba tahaka izany ny fijeriny Jehova. Ny olona mijery miseho ivelany fa Jehova kosa ny miseho amin'ny ao anatin'ny fo. Nandalo ndray Abinadaba, nandalo kory Sama fa tsy nifidin'Andriamanitra ireny. Noho izany hoy hoe tsy vaovao amin'ny fiangonana ity filokana zay atao amin'ny olona fitopolo ity. Ary tsy araka ny mety ho fijerinao. Tsy mety araka ny mety ho fijeriny ray aman-dreny, fijeriny ray aman-dreny pastera, fa ny fijeriny Jehova mihitsy zany hoe Jehova mihitsy zany no hifidy. Amin'ny alalan'izay filokana zay dia atao anaty arona ny anarantsika dia sotomina. Izy mahalalana miasa ianao. Izy mahalalana fa marina ianao. Izy mahalala fa mikely aina ianao. Hatramin'izay izy miala fa izy mahalala fa olona mifady hanina ianao. Izy mahalala fa olona mpanaraka ny rafitra misy atao anatin'ny fiangonana ianao. Maninona moa natao tahaka zany mba hialana am'le hoe zao an'ny Paoly, zao an'ny Apolosy zay ndesana zay tamin'ny herin'ny androany dia nanaovana an'izany. Tsy vaovao amin'ny fiangonana koa zany hoy za. Fa raha jerena ny Baiboly rehefa nizarana ny fitafiana ny akanjon'i Jesosy dia nanaovana filokana haitsika zany. Rehefa jerena ny Baiboly rehefa tsy maintsy nisoloana Jodasy zay namady an'i Jesosy filokana indray no natao koa tamin'izany. Zany hoe tsy vaovao amintsika fiangonana izany rehetrarehetra zany. Ary ny aina tao anatin'izany tsika tamin'ny fifidianana ny foloan'ny régional teto Antananarivo ohatra raitsika. Fa nanana kandida anankitelo. Fa rehefa nanivory ny komity dia hoe izy ary no mety amin'reto ahoana anaovana azy dia noentina tao amin'ny ray aman-dreny pastera ny anaran'ny ray aman-dreny Lolona Norbert. Teo ny anaran'ny ray Zokiandra. Teo ny anaran'ny ray aman-dreny Lolona Olivier Ratsimizao, Olivier Vincent. Zay zany natsoina teo. Fa rehefa noentina teo anatrehan'ny pastera dia natao mivavaka ny sotomina dia ray aman-dreny Olivier Ratsimizao no lasa président régional Antananarivo hatramin'izao. Tsy hoe tsy ilainy ry Zokiandra, tsy ilainy Jehova ry ray aman-dreny Lolona Robert fa iny napetrany teo fa reto indray misy andraikitra hafa koa izay nametran'Andriamanitra azy. Dia hoy zao hoe tsy vaovao ny fiangonana. Mba ialana amin'ny fandroitana sy ny fampiantaniana rehefa avy eo hoe zay ny ray aman-dreny Lolona Robert, zay ranka Zokiandra, zay ny ray aman-dreny président régional amin'izao. Dia ialana amin'izay fandroitana izay dia nomen'Andriamanitra fahendrena ny ray aman-dreny pastera Meolina dia nampiatra izay lazain'ny Baiboly hoe zany tokoa ny fanao anatin'ny soratra masina. Tamin'ny fa natao zany tamin'ny andron'ny Davida, natao zany tamin'ny andron'ny apôstôly rehefa nifidy ny olona hisolo an'ny Jodasy. Tahaka zany ihany koa natao tamin'ny fifidianana 5 taona lasa zay, tamin'ny fifidianana vice présiden'ny fiangonana Apokalipsy. Nampiakarana daholo ny pastera fa hanao fifidianantsika. Dia zay ny omana no fifidianana tany amin'ny complexe Pefilo azafady. Rehefa ny omana atao ny fifidianana dia samy vonona ny rehetrarehetra. Nahana kandida zahay,
zaho zao de nana candidat natolotra mihitsy tamin'ny fifidianana vice président national ny pastera Herzo Tserila zay ny candidako ary efa ndresahako tamin'ny 2016 hoe za de efa tsy miala aminao fa ianao ny candidat atolotra za tsy mahalala ny namana fa mba hanao propagande kely a izara t-shirt izara kaskety izara vola fa mino aho fa ny foibe national keo fa vonona amin'ny bulletin unique efa vonona koa ny eo amin'ny national eo amin'ny doublant vonona koa amin'ny précossé efa mino aho fa vonona koa ny palisa vato amin'io ary mino koa fa vonona koa ny CENI zay hamoaka ny voka-pifidianana ary vonona koa ny HCC hamoaka ny résultat final fa za de efa tsy miala aminao fa rehefa tonga tany ampifoloha am'izay hatao le izy maraina mbola samy vonona daholo e samy vonona samy mana ny candidany samy mana ny olona toanany saingininona ny zavatra nisy a nivadika le izy ay le izy zany nivadika indray le fifidianana fa tsy lasa plan martial ndray zany le izy fa ahoana ndray ary zany fa hoe tonga de atao fifidianana filokana ndray olo izy nefa zay efa vonimbolina ary za mino fa ny comité national tamin'izany keo fa mba nana ny olona nieritreretiny sainginy tsy zay ndray le izy fa tsy plan martial zany ndray fa filokana ndray filokana nefa zay efa samy vonina ary efa samy mifampiresaka mihitsy hoe eny ary vonina ve vonina tsisy mivadika eo tsisy mivadika zany eo tiany candidanay zay efa manany anay ary ny anay tonga de fa avory mihitsy ny candidanay tsy maintsy lany io raha ohatra io tsy lany premier tour io deuxième tour io zany misy deuxième tour tsy maintsy miakatra deuxième tour io ta miakatra deuxième tour natolotra io de efa mba courage zay sady efa noentina mbavaka nivaditra le izy nandray fitenena am'izay ray mandray pasteur Mayolina hoe ny fifidianana dia atao amin'ny alalan'ny filokana mba ialana amin'ny fampiantanina hoe zaho an'ny pasteur Herzo zaho an'ny pasteur Artira zaho an'ny pasteur Rakotondrina Alpha zaho an'ny Paul zaho an'ny Silasy zaho an'ny pasteur Sylvain zaho an'ny pasteur Dede ka zay enina amin'ny rahalahy zany de samy candidat amin'ny alalan'ilay filokana rava zany le stratégie de inona zany no zavatra nitranga nalaina ny anaranay de natao tao anatin'le boaty de rehefa natao tao de nikotsakosanana atao kotsakosanana de natao ny vavaka de za moa zany manokana tsy nanana vavaka atao firy fa ozy aho Andriamanitra ao zay tena fidinao de fidio eto meo fahendrena hanaiky an'izay lany eto meo fahendrena daholo zay anaiky ny sitraponao aoka ny sitraponao no tanteraka ataovy tena miasa zay olona ho fidinao eo ataovy feny fanaitretena zay olona ho fidinao eo ianao no mandinika ny vosiny fotoko de manaiky an'izay sitraponao rehefa nysotomona am'izay ny anarana ary isaorana ny tompo satria ray mandray pasteur de nomen'Andriamanitra fahendrena tokoa ny am'izany fa rehefa nysotomona ny anarana tsy nilaina tsony ny CENI sy ny HCC fa tonga de ny anarako ny voasitonao tao raha mijery ny tena koa de za hoe de ho vice président ny fiangonana apocalypse zany ary raha mino fa nanamako raha tsy nieritreritra na mihitsy sy ny comité national tsy nieritreritra an'izany fa zay zany no lany teo mba ialana ny fampiantanina sy ny fandroitana hoe zaho an'ny Paoly zaho an'ny Apolosy de natao tamin'ny alalan'ny fifidianana isaorana koa Andriamanitra tamin'ny alalan'ny filokana isaorana koa Jehova satria nahoana dia manana mpaminany isika satria ny fiangonana tsy misy mpaminany dia tsy fiangonana koa izy raha tsy misy mpaminany raha vo fifidianana lizy dia raitra zany ny fifampiantanina raha ohatra ka fifidianana no atao anatin'ny fiangonana ka raha mijery maolona de za tsy nieritreritra mihitsy io zany vice président ny fiangonana apocalypse tsy eo anaty eritreritra satria za ko mba mijery ny tenako za hoe de tsy halala ny tenako fa mijery ivelany fa Andriamanitra io za tsy nijery ny ato anatiko tato fa za mijery ny zavatra ivelany ary le namako koa tsy maintsy zay koa mba nijery koa izy ny velany de rava le zay satria tsisy fampiantanina de tsy misy fampiantanina zany atao anatin'ny fiangonana
noho izany a raha io natao amin'ny firenena hoe andao atao filokanandray ary ny amin'ny firenena hoe mety ho tonga amin'izany tokoa ve dia tonga dia mazava ho azy hoe zany ny fifidianana madio, zany ny fifidianana mangarahara, zany ny fifidianana tena marina, zany filokana zany. Tsy misy mifampiandantsony ny olona, tsy misy mifampitaona an-dalambe tsony ny olona, tsy misy mpanohatra zany tsony ny olona raha ohatra ka tanteraka eto amin'ny firenena zany. Fa noho ny alalan'ilay fifidianana dia araka lazaitsika hoe navonina zany bulletin unique dia efa ozy ny olona hoe nisy précoce o, misy doublant o, na dia efa misasaka zany mandany filohan'ny repoblika dia mbola misy mitsangana manohatra amin'izao fotoana izao. Manohatra ny olona tsy marina io, tsy ara-dalàna io, misy doublant io, misy précoce io, dia misy korotana ny firenena, misavorivory ny olona noho izany rehetrarehetra izany. Ka hoy isika hoe tsika mbavaka amin'ny 11 septambra ary mba ho tanteraka tokoa ny fifidianana n'ilay fitopolo lahy. Fa avetsy hoe pastera dia tsy mahalala ny toetratsika, ray aman-dreny loholona, na mahatoky tsika na tsy mahatoky, na miasa tsika na tsy miasa, na mahatoky amin'ny fahafokareny zany tsika na tsy mahatoky amin'izany, na tsy mahatoky amin'ny fanatritsika na mahatoky amin'izany, dia tsy fantatry ray aman-dreny pastera zany. Na amin'ny fanoloran-tena tsika na tsy amin'ny fanoloran-tena, na marina tsika na tsy marina, na masina tsika na tsy masina, na manara-drafitra tsika na tsy manara-drafitra, dia tsy mahafantatra an'izany ray aman-dreny pastera. Fa amin'ny fotoana io dia Jehovah mihitsy no hifidy antsika amin'ny alalan'ilay filokana, fa hositomina ny anarantsika, hositomina zany ny anarana amin'ny fotoana io. Ka zay olona voafidy amin'io dia zao no ataova anatin'ny saina olona hofidiny Jehovah. Jehovah mihitsy zany no hifidy an'izay olona hofidiny amin'io, hitondra ny fiangonan'Andriamanitra na ny firenen'ny zanak'Israely miaraka amin'ny Mosesy, hitondra ny firenen'ny zanak'Israely miaraka amin'ny Mosesy, avelo tsara, tsindriko tsara, hitondra ny firenen'ny zanak'Israely miaraka amin'ny Mosesy. Zay no zavatra misy. Inona no ataon'ireo? Jehovah zany no hifidy azy. Reo no an'olo-tsainan'ny Mosesy, reo no an'olo-hevitra Mosesy, reo no anampy an'i Mosesy. Raha manana dia ara-panahy izy, raha reraka izy, raha kivy izy, dia reo no anampy an'i Mosesy. Ary eo anilan'i Mosesy reo olona fitopolo lahy reo tena akaiky Mosesy hitondra ny fiangonan'ny zanak'Israely, firenen'ny zanak'Israely miaraka amin'ny Mosesy reo olona ireo. Reo zany no tena afaka ilaza hoe tanakavanan'ny Mosesy. Ary anisan'ny afatra ngezabe tamin'iny da mierin'ny ampatsiarovana antsika dia ny hoe nangalana ny fanahy tao Mosesy, hangalana ny fanahy tao Mosesy, hangalana Jehovah hapetraka amin'reto loholona reto, zany hoe fanahy ray amin'ny Mosesy reo, saina ray amin'ny Mosesy reo olona reo, ray saina Mosesy, ray fanahy amin'ny Mosesy, mitovy toetra amin'ny Mosesy zany reto olona ireto. Ka raha narovan'Andriamanitra Mosesy dia arovan'Andriamanitra reo, raha notahin'Andriamanitra Mosesy dia notahin'Andriamanitra reo, raha nalaza Mosesy zany dia olona malaza koa zany olona izany. Nitany ranomasina mena Mosesy, nitany ranomasina mena, nitany Jordana Mosesy, mitany Jordana koa zany reo olona ireo. Nanao fahagagana Mosesy dia mpanao fahagagana koa reo, nanasitrana Mosesy mpanasitrana koa zany reo olona zay resahantsika ireo. Za raha ohatra sy pastera tena mialatsina fa tena tonga dia nanao volontaire amin'io hoe aloha ataoko, za vonina amin'io. Raha ohatra ka tsy pastera tonga dia avy amin'ny angady sy ny harona. Avery raha nalemy fanahy Mosesy, toetra Mosesy zany reo dia nalemy fanahy reo olona reo. Nanana fahendrena Mosesy, manana fahendrena satria fanahy eo Mosesy no alaina am'ireo. Tsara fanahy Mosesy, tsara fanahy reo olona reo. Tsy namono vady aman-janaka Mosesy, tsy mpamono vady aman-janaka reo. Mpamelona vady aman-janaka Mosesy, mpamelona vady aman-janaka reo. Zany zavatra misy. Nahazo fanahy maro Mosesy, nahazo fanahy maro koa reo, hazo.
na nakatikato raha mosesy manakatikato raha koa reo na aminany mosesy satria fanahy iray amin'ny mosesy reo olo reo hoy za hoe raha zany tsy pastera tonga de mba narosako any anarako za moa pastera de tsy mety efa loholona zany lisiko reo olona voafidy manokanareo zany de olona spesial ka ireo a no iaraka hipetraka mosesy ao amin'ny lapan'ny mpanjakan'Israely amin'izany fotoana izany de tondra mavaka tsika mba ho tanteraka zany ary ho tanteraka somatsara amin'ny 11 septambra hitatsika zany faharoa dia fitentsika ny tamin'ny heriny koa de nisy fitopololahy koa zay nirahany Jesosy elo azy io ndray zany tsy arabaky teny io fa raha-panoarana io zany maneho an'ny fiangonana ray manontolo io ny fiangonana mihitsy zany zao no voaresaka amin'io irahana ny fiangonana tsiroroa hanao ny asan'Andriamanitra fiangonana zay tarihan'ny fanan'Andriamanitra elo lalana an' Jesosy hanao ny asan'Andriamanitra mpanohana ny asan'Andriamanitra any amin'ny M7000 any amin'ny fanorena any amin'ny fanorenan'ny radio na fanohanana ny radio ny any amin'ny sono de ilaina ny fiangonana fametrahan-tanana amin'ny marary famoahana devoly zay indray reto le fitopololahy taty amin'ny 10 zay no nresahana tamin'ny heriny reo zany tsy mila etaniny reo fa reo tonga de hoentin'ny fanahin'Andriamanitra hoentin'ny fanahin'i Jesosy reo fitopolo zay nresahana aty amin'le fanoharana hanohana ny asan'Andriamanitra reo fitopolo ireo ary dia reto fitopololahy reto ny tena marina rehefa niverina de niverina tamin'ny kafaliana ka lazay tompo na de ny demoni aza de manaiky anay noho ny anaranao de hoy Jesosy hoe za nahitany satana lasaka avy any an-danitra tahaka ny varatra zay misy lizy za nahitany satana lasaka avy any an-danitra tahaka ny varatra fa izao efa nomeko fahefanareo hanisaka maimoka hanisaka mena rana ary dia andresiny retranana ny fahavalo mena fahefana hanisaka maimoka sy mena rana andresiny retrananany fahavalo zany hoe na de ny demoni azy tsy de tonga de manaiky hanaiky any reto fitopolo reto hanaiky ny fiangonana ny demoni manaiky any fiangonana anankiray zany zay inona moa no lakile ny fampiazany reto mpianatra reto e tamin'izany fotoana zany fa inona ny tena lakile ny fampiazan'ny mpianatra Jesosy tsy miteny hoe aza manaiky fa aza mifaly satria manaiky anareo mifanahy fa mifalifa voasohatra any an-danitra ny anaranareo mbola kopy ngezabe loka ngezabe koa zany hoe voasoratra any an-danitra isaky mamoaka devoly ianao isaky mahavita asan'Andriamanitra ianao zany dia soratana any an-danitra ny anaranao voasoratra any an-danitra fa inona ny tena lakile ny fampiazana de izao nanaraka Sipiriny ny rafi-pandaminana sy ny baiko nomeny Jesosy reto fitopololahy reto noho izany mila fiangonana koa manaiky ny rafi-pandaminana sy ny baiko omeny Jesosy zay aloha zany ny fampiazana sy navelany raraka tany ny baiko rehetra sy ny fandaminana zay nomeny Jesosy azy voaresaka zany tamin'ny heriny fa tsika manao famitena faharoa ihany koa de ity nataony ampitiavana ihany koa sy ampahamarinana ny asany sy ny baiko nomeny Jesosy azy nataony ampitiavana nataony ampahamarinana sy ny monomonony izy fa lasa nandeha noho izany Jesosy ny laza hoe zaho nahitany satana lasaka avy any an-danitra tahaka ny varatra nomeko fahefana itsaka memoka sy mena rano andresy ny rehetra nanany fahavalo raha manaiky ny rafi-pandaminana tokoa sika sy ny baiko meny Jesosy de io demoni io tonga de manaiky anao tonga de vao miditra ianao de manaiky anao vao tonga eo alohany ianao de manaiky anao demoni io tsy mamaly valy ianao zany io nafiry ao anatin'reny olona misy devoly reny misy olona misy devoly 10 za fa nahitany zany misy devoly 500 fa hitako zany misy devoly 1000 roa arivo Israel tamina vehivavy anankiray efa hitako zany fa tonga de manaiky rehefa rahanao amin'ny Sipiriny ny baiko arahanao amin'ny pahamarinana sy ampitiavana ny baiko omeny Jesosy tsy miresaka lava aminao io fa tonga de manao veloma
sasany arasoina amin'ny telefona misy miresika devoly amin'ny telefona tonga de manao veloma zay no amin'iny ry havana fa andeha hidiratsika ary ny tenin'Andriamanitra amin'ity androany ity fa andaosika hitondram-bavaka tokoa fa mpitondram-bavaka sika ry havana ny amin'ny afatra zay ho tanterahantsika tokoa ny fomba hanatanterahasika izany rehetrarehetra zany amin'ny 11 septambra amin'ity ilay fitopolo lahy ity andoharitsika resaka ny amin'ny tenin'Andriamanitra inona ndray ary ny perekopa zay nomena antsika araka ny vaky teny zay ny men'ny mpanompon'Andriamanitra sika teo a androany dia inona ny vaky teny nomena antsika amin'ity sabata fa 7 ny volana aogositra ity a dia ny oabolana 520 andininy voalohany ka hatramin'ny 720 ny lioka toko fa 9 andininy 720 ka hatramin'ny 930 ary ny romanina toko fa 210 dia ny andininy fa 220 ka hatramin'ny 930 raha jerena ty oabolany ty a dia izao no voalazany tenin'Andriamanitra raha isika ny oabolana ny oabolana ny lohateny dia ny hoe oabolana samihafa ny amin'ny fitondran-tena sy ny toetry ny olona marina oabolana samihafa ny amin'ny fitondran-tena sy ny toetry ny olona marina zay no eo fa ny amin'ity perekopantsika ty ny amin'ity volany ity dia ny lohateniny amin'ity izy indray dia ny hoe reseho amin'ny fitiavana ny fahavalonao reseho amin'ny fitiavana ny fahavalonao zay indray ry havana ny perekopantsika amin'ity androany ity raha vao namaky an'ity perekopa ty ny tena koa dia nanaitra tokoa aloha zany le lohateny ny hoe oabolana samihafa ny amin'ny fitondran-tena sy ny toetry ny olona marina zay zany ny zavatra misy efa nomen'Andriamanitra sika daholo ny lafy ny ara-panahy tany amin'ny Mosesy tamin'ny herin'io ny 70 lahy hitondra ny fiangonan'ny firenen'ny zanak'Israely lafy ny ara-panahy koa taty amin'ny andron'i Jesosy dia menantsika fa na ny demoniatra dia manaiky anao ary dia voasohatra ny an-danitra ny anarana fa eto indray tsika dia zao ny fitondran-tenin'ny olona marina na hoe reseho amin'ny fitiavana ny fahavalonao zay no nomeny atsika tamin'ity androany ity izany noho izany a andeo aro raha itsika tsirairay tokoa ny afatra zay nomen'Andriamanitra atsika amin'ity androany a ity a ry hava-malala ao amin'ny tompo izany raha ho jerena ary zany ny afatra zay omen'Andriamanitra atsika dia andeo raha isika tokoa ity oabolana zay nomen'Andriamanitra atsika ity raha isika eo amin'ny andininy fa 12 raha raisana hoe reseho amin'ny fitiavana ny fahavalo iza moa ny fahavalontsika ny fahavalontsika zany dia ny devoly zay lazainy Jesosy fa lasaka avy any an-danitra tahaka ny varatra io zany ny fahavalontsika io ny devoly raha te hiady amin'ny fahavalontsika zany tsika ka te haharesy ny fahavalonao ianao an'io devoly io raha te handresy ianao dia zao aloha ny tsy maintsy manana fitaovam-piadina ianao ka ny fitaovam-piadina anananao dia voalohany tsy maintsy fiadina hainao no mampiasa azy fa rehefa niady tamin'ny Goliaty Davida dia nameny Saoly fitaovam-piadina dia nanaovany dia sy Davida hoe tsy zatra ny reto tsy mbola mahay mampiasa ny reto zany hoe tsy nahazatra ny Davida fa efa nahana fitaovam-piadina Davida nahazatra azy hainy ampiasainy ka raha hiady amin'ny fahavalo dia fitaovam-piadina hainao aloha zany mampiasa azy manana fitaovam-piadina ianao ary fitaovam-piadina hainao mampiasa azy raha izany zay faharoa raha te handresin'ny fahavalo ianao ny devoly dia zao raha resy amin'ny tantaran'ny Davida sy Goliaty ihany fitaovam-piadina tsy hananany fahavalonao no hanananao jereo fitaovam-piadina tsy nananany Goliata no tany amin'ny Davida fa raha vao fitaovam-piadina nanany Goliata no entin'ny Davida dia efa zatra nampiasa an'ireny Goliata hainy ny alan'iny fitaovam-piadina sady tsy nananany Goliata mihitsy nananany Davida ka raha te handresin'ny fahavalo koa dia fitaovam-piadina tsy hananany fahavalo no tsy maintsy hanananao amen ary fitaovam-piadina
hainao mampiasa azy zay zany ray raha ty le lohatenin'ny perikopy ty reseo amin'ny fitiavana ny fahavalinao inona ary ny fitaovam-piadiana tsy maintsy ampiasantsika zany raha iady amin'ny fahavalotsikasika tsy maintsy fitaovam-piadiana ahafahanao anananao antoka aloha zany fa handresenao azy ny tsy maintsy anananao noho izany raisinary ny andimy faharoa amby folo inona ary ny fiadiana koa kavombola azafady kavombolamena sy firavaka volamena tsara ny mpananatra hendry raha misofona mihaino fiadiana voalohany zany fahendrena ary eo anatin'ny fahendrena dia misy fahaizana mihaino raha raitsika fotsiny ny fahendrena dia raisina ny Solomona rehefa nisy vehivavy anankiroa ny ara-natory dia voatsindry ny anankiray ny zanany dia maty tamin'ny andro Solomona any amin'ny tantaran'ny Solomona any no miresaka azy any amin'ny mpanjaka voalohany toko fahatelo ty fahavalo amby roapolo any dia noentina tany amin'ny Solomona le zaza izy roa miaraka amin'tio tondra le zaza dia hoe zay roa vavy rehetra ihany ray trano tao dia niara-natory tao zahay fa zao voatsindry le zanany rehefa voatsindry le zanany dia maty dia nianahany velona dia mifamaly io izy roa mason'ny mpanjaka velona ny zanako fa nenitiny maty iosindreny anankiray nianahany velona fa niazony maty dia zay no famadimadika eo nianazo maty fa nianaha velona fa nianazo maty dia ozy am'izay Solomona zao ary nareo ty mifamaly eto fa otaty le zaza dia niraisin'ny Solomona mitongony dia akao antsy sabatra dia tonga dia ho firaina sasana roa dia vavy Solomona aloha tapahany ty dia samy tsy manana dia ozy am'izay le anankiray tena tompony zaza velona nandevilevy mifona tena mifona ary mpanjaka meo azy ny zaza velona aleo mahita le zaza velona toy zay maty na dia zanako azy iny meo azy dia ozy tio le anankiray indray alao samy tsy manana e tonga dia samy tsy manana fa rehefa nahitan'izany ny olona tao fahendren'ny Solomona tonga dia natahotra ny Solomona fiadiana anankiray zany fahendrena nahita ny fahendren'ny Solomona natahotra ny Solomona ny Israely zay ny voasoratra natahotra ny Solomona ny Israely noho izany fiadiana fahendrena ahoana ary ny olona hindry dia ambara amin'ny baiboly kavombolamena sy firavaka volamena tsara ny mpananatra hindry ny olona hindry dia kavombolamena sy firavaka volamena tsara kavombolamena sy firavaka volamena tsara ny olona mpananatra hindry amin'ny mihaino azy raha amin'ny sofona mihaino ny fahaizana mihaino zany dia fiadiana anankiray oentina mandresy ny fahavalo toetra tokony ananan'ny kristianina toetra tokony anatsika mpivavaka ny fahaizana mihaino fa misy mpananatra dala tsisy mihaino zany iza koa ny hainoan'izany mpananatra dala fa eto mpananatra hindry ohatrany hoe mananjanaka zao tsika dia le zanakitsika raha voatenenitsika misy ankizy maromaro ohatrany mahay mihaino izy dia misy tafita le ankizy amin'ny fianarana hoe ny haino nianatra dada ny haino nianatra neny dia tafita amin'ny fianarana fa misy tsy mba mihaino ny ray aman-dreny misy tenenina foana fa anarina foana fa farany midofotra lasa ny tany mora lasa ny tsefa any vo mipenipenina any vo maneny takzay mba nihaino nianatra dada ihany takzay mba nihaino nianatra ny ray aman-dreny ihany ary natao amin'ny fiangonana azy dia ozy ny baiboly minohany mpaminany dia ambininy fa misy tsy mihaino mpaminany zany misy manohatra ny afatra oetiny mpaminan'Andriamanitra mifoha maraina koa Jehova neraka amin'ny mpaminany fa tsy nihaino an'ireny ny olona any ka tsy tafavoaka indrindra moa ny tanora zao ohatra hoe miteny ray aman-dreny fa ianao aza manambady an'iny iny ny tiako iny e moa dia mitrifana ny ainareo nefa vita iny ny tiako iny mety amiko iny dia rehefa voany am'izay dia tahak'izay mba nihaino ny afatra dada ihany potika le tokantrano tahak'izay mba nihaino ny afatra dada efa niteny tamika tsy mety aminao lehilahy iny fa za ny ziriziry tamin'izany iny ny tiako ny fiainareo zay tiako tsy maintsy ataoko fiainareo no efa vita any ahoana moa no za koa no sakasakanana amin'ny zavatra mety amiko io no mba mety amiko io farany midofotra farany mipotika iza nefa mivoa am'izany iza no mizaka ny vokatra zany ianao satria naninona ianao tsy nihaino ianao tsy mba nakato ianao namingavinga
farany de midofotra noho zany kavombolamena sy volamena tsara ozy firavaka volamena tsara ny mpananatra endry raha amin'ny sofona mahay mihaino na ny baiboly any miteny apokalipsy sambatra zay mamaky sy mihaino teny ty faminany eny ty fahaizana mihaino zany dia zavatra anankiray fiedina anankiray raha iady amin'ny devoly de ny fahaizana mihaino tena ilaina mila manana fahaizana mihaino zany tsika mila manana zany sofona mahay mihaino izany isika ary na ny tolo malagasy any miteny hoe ny anadray aman-dreny toy ny tsipakombalahy mahavo mahafaty tsy mahavo mahafanina noho zany mba eno ihany ny afatry ny ray aman-dreny eno ny tenin'Andriamanitra mila manana sofona mihaino raha iady amin'ny fahavalo ny fahaizana mihaino zay aloha zany ny anankiray resahantsika ndray ny 170 inona ndray no ambaran'ny tenin'Andriamanitra to am'ty ilay 170 ity zao ny voasoratra raha miditra matetika aza miditra matetika eo an-trano namanao fa ndrao tofoka aminao izy ka ho halany ianao aza miditra matetika eo an-trano namanao izy fa ndrao tofoka aminao izy ka ho halany ianao fiedina anankiray koa zany de nity ny fahaiza miaina alao re misika lohatenitely hoe fahaiza miaina misy ny olona am'ty le hoe miditra matetika eo an-trano namanao ty deaibe misy ny rempianakaviana raim-pianakaviana isan'andro de miditra ny an-trano namana isan'andro de tonga ary misy mahana fanomezam-pahasoavana mamangy tokantrano mihitsy tonga foana isan'andro de farale olona efa leo miala ndray le rabofo be ty mialatsiny miala ndray rabaininy indray le rangah iny raha tena iny ve tsisy atao mihitsy any an-tranony any iny ve de tsisy atao mihitsy any an-tranony any de zay andeha ty amitsika ty foana farany akaton'le olona le varavarany raha miteny eo izy raka izy hoe tsy eony teneny tsy eo tsisy olon-dehibe ato satria efa leonao izy satria ianao tonga foana isan'andro de ozy hangataka andray zao ny dina io ary efa fantatry ny olona efa lanin'ny olona tsenjery ny atondinao hangataka andray zao io raha bebe iny zao tonga de hangataka andray efa fantatro ary iny tonga de mizizo tsy manaiky iny raha tsy mahazo fanomezam-pahasoavana koa zany zay mety fanomezam-pahasoavana fa ny baiboly tena miteny aza miditra matetika eo an-trano namanao fa ndrao halany ianao satria tofoka aminao izy de ozy ao fahaiza mandamina satria ny fidirana matetika eo an-trano namana maneligelona ny namana zany lasa mizene azy ianao lasa mizene azy maneligelona azy fa mitaky fahaiza mandamina zany mba tsy hanatanterahasika an'zany mba tsy hainasika am'zany de zao mitaky fahaiza mandamina zany mila mahalala fomba ianao tsy fahalalam-pomba zany ny hoe mandeha isan'andro ohatrano namana fa matetika fa tsy fahalalam-pomba fandraisan'ny olona zany sy mahalala oniny ianao olona tsy mahalala oniny koa zany zay no tonga hoe fahaiza mandamina ilaina zany atao hoe fahaiza mandamina riavana fa fiedina anankiray koa entina mandrisy ny fahavalo zany fahaiza mandamina zany fa lasa problème ao anao ndray zay raha ohatra ka tsy vitanao manatanteraka an'izany asika olona mpanompon'Andriamanitra ny fahatelo raha isika ndray ny 120 de zao ny voasoratra raha noana ny fahavalonao ome hoanina izy raha mangeta ity izy ome rano sotrony fa raha manao izany ianao dia hanambatra vainafo andohany ary Jehova hamaly soa anao io le teneniny any am'le lohateny lohevitsika ny hoe reseho amin'ny fitiavana ny fahavalonao raha noana ny fahavalonao izy meo hanina izy raha mangeta ety izy dia meo rano sotrony fiedina fahatelo ndray zany dia miresakytsika ny hoe fitiavana fiedina voalohany zany fahendrena sy fahaiza miaino ny faharoa de ndrasantsika hoe fahaiza mandamina ary ny fahatelo tsika zany de miditra amin'ny atao hoe fitiavana raha ny fitiavana andrasana de ny baiboly miteny hoe retoteloretino mitoetra finoana fanaterana fitiavana fa ny fitiavana lehibe indrindra satria nahoana ny fitiavana tsy ho levina mandrakizay ny fitiavana fahatanterahany lalàna ny fitiavana fehiny fahatanterahany zany no resahan'ny baiboly ary Andriamanitra dia fitiavana noho izany raha noana ny fahavalonao dia meo hanina izy raha mangetaeta de meo rano sotrony
zay zany ny fiedena anankiray rano fa raha manao izany anao dia hanambatra vainafo ao tapindohanao, hanambatra vainafo ary dia eo andohany, hanambatra vainafo eo andohany ary dia Jehova hamalisoanao. Dia mety hiteny ianao ahoana moa ny avitanan'izany ragaty? Olona nangalatra ny vato ve tratrambody omby? Ay moa ambody olona, tratrambody olona ve ragaty dia ahoana nanomezako rano azy raha mangetaheta? Namotika ny fiainako dia zao maha olona na namotika ny fiainako tsy maintsy potehako, nandrava ny fiainako sy ny tokantranoko tsy maintsy ravako io dia fahavaloko mandra-pahafatiko io, za dia mitsangana ho fahavalony io. Raha zay ny tsy ahavoavonjy aleo zaho very any, aleo zaho very any tsy asiko problème, namotika ny fiainako. Ahoana no omeko hanina raha hitako izy? Raha hitako izy ka mitonga aminahy eto dia tsy omeko hanina fa omeko pozina, poziniko io satria nandrava ny tokantranoko, nandrava ny fiainako io, nangalatra ny volako io, soloky ny volako io 100 millions, soloky ny volako io 200 millions, soloky ny volako io 500 millions. Ahoana no omeko rano izy raha mangetaheta? Zany ve dia ho vita? Ahoana raha ny atezerako zany, raha hitako ary satoako antsiny? Fa ahoana no soloky anahy izy? Tomobilako lasa soloky anahy izy, ny tranonay ny vakiny, ny zanako na misaviny. Tsy miditra am'izany tsika ndray tsy miditra am'izany na dia mivavaka azy. Fa tenin'Andriamanitra nefa zay, ranoana ny fahavalonao meo hanina izy. Raha mangetaheta izy meo rano sotrony. Fa raha manao an'izany ianao dia hanambatra vainafo eo andohany, hanambatra vainafo eo andohany. Fa amin'ny maha olombelona dia hoy izy Jesosy, namafisin'i Jesosy atao amin'ny lioka li izy, lioka toko faha enina teo, lioka toko faha enina. Dia zao nambaran'i Jesosy, ambaran'i Jesosy atao amin'ity lioka toko faha enina ity, andininy faharoa amby telopolo. Fa raha izay tianareo ihany no tianareo, inona moa ny soa tokony ho azonareo? Fa na dia ny mpanota aza mba tia izay tia azy. Ary raha izay manisy soa anareo ihany no asianareo soa, inona moa ny soa tokony ho azonareo? Fa na dia ny mpanota aza mba manao toy izany ihany. Hoy Jesosy, raha ny mampisambotra izay antenanareo fa mbola hanonitra ihany, inona moa no soa tokony ho azonareo? Fa na dia ny mpanota aza mba mampisambotra ny mpanota handraisan'ny toraka izany. Dia avy amin'ny fahavalonareo izy, manaova soa, mampisambora, aza kivy, na amin'inona na amin'inona, fa lehibe ny valim-pitianareo any an-danitra ary ho zanaky ny avo indrindra ianareo, ary izy mora fanahy amin'ny zay tsy misaotra sy ny tsara fanahy. Jereo ny tenin'i Jesosy. Amin'ny maha olombelona tokoa izay miaraba ihany no arabaiko, zay manome zavatra ihany no omeko zavatra. Zay ny olombelona zay. Fa Jesosy eto manitsy fa reseho amin'ny soa ny ratsy. Fa raha ny tianareo ihany no tianareo, inona ny soa azonareo amin'izany? Ny mpanota koa aza mba manao izany. Ary zay manisy soa anareo ihany no asianareo soa, inona ny soa azonareo amin'izany? Fa na ny mpanota koa aza manao an'izany. Zay mampisambotra ihany koa ka manantena ny mbola hiverenan'izay, zay no ampisamborinareo, na ny mpanota koa aza mba manao tahaka izany, inona ny soa azonareo amin'izany? Zany no fiainany na ny mpanota koa manao an'izany, zany hoe sisy mampiavaka anao amin'ny mpanota zany raha ohatra ka zay ny fiainantsika. Fa ataovy zay avahantsika amin'ny mpanota, inona ny avahantsika? Tiava ny fahavalonareo, mampisambora, aza kivy, manaova soa, aza kivy na amin'inona na inona, dia ho lehibe ny valim-pitianareo any an-danitra ary ho zanaky ny avo indrindra ianareo fa izy mora fanahy amin'ny misaotra sy ny ratsy fanahy. Zay no resahana eto. Vitatsika ve zany? Tokony ho vitatsika zany. Fa raha mana ny fanandriamanitra ary mila mangataka hana ny fanandriamanitra ahavita izany. Farany amaraparantsika azy dia le andininy oabolana fa 5 dia ny andininy 4 oabolana 5 dia ny andininy 4 miazakazaka ry havana ny fotoana. Ndininy 4 amin'ny anaran'i Jesosy. Aleo mitoetra anjoron'ny tapotrano toy zay miray trano amin'ny vehivavy ty ady. Aleo indray izy mitoetra eo anjoron'ny tapotrano toy zay miara mitoetra amin'ny vehivavy ty ady. Zany hoe tsy milaza ny baiboly hoe vehivavy lehilahy ty ady,
fa milaza amin'ny baiboly fa vehivavy tiady vehivavy zany tena tiady ary ny pastera ny tompona andraikitra ara-panjakana any amin'ny commune any amin'ny fokotany reny dia ny olobe eo tanàna dia sahirana mandamina ny adim-behivavy vazavaza milelalela vehivavy natao ny fiangonana aza de pastera de sahirana mandamina ny adina vehivavy reny miady le vehivavy noho izany a de inona ny tiako resahana misy miteny mba havan'izy mo iny vadin'izy reny lasa hoe manala baraka an'Andriamanitra tsika vehivavy manala baraka fiangonana manala baraka fianakaviatsika manala baraka ray aman-dreny isika noho izany ve sika tokoa no mivavaka tsy maharesy an'devoltsika raha izany a raha ivazavaza iady fa fiadina hoentina miadika ihany koa de ny fihavanana le fihavanana atao zay havanana amin'ny olona rehetra ireo andininy enina efatra am'roapolo io zany de ny hoe aleo mitoetra ny anjory tapitrano toy zay mitoetra amin'ny vehivavy tiady zany hoe vehivavy tsy azo iarahamonina zany fa raha azo atao de atao zay havanana amin'ny olona rehetra mba ahiara-monina amin'ny olotsika ahifamela heloko tsika fa tsy milelahelontsika de mahamenatr'olona manala baraka fiangonana manala baraka manala baraka an'Andriamanitra de milasa mampandainga koa anie za misy olantany raha misy vehivavy le mivazavaza any reny de misy manontany hoe mivavaka aminareo ihany reny tsy mivavaka aminay reny izy ary mila nyteny hoe apokalipsy tsy apokalipsy ka izy raha ty ohatra ny makany naka volany nandehana ny tany fa sahirana izy de nindram-bola tao tapaka izy zany de naka vola maka vola zany andehana maka vola ny andehanany fa tsy mpivavaka ao voatery ianao zany mandainy satria menatra enao olona manala baraka le fiangonana de mandaingy anao tsy mivavaka aminay reny mba havan'izy ary iza ny vadiny iny de mipetraka zany fanontaniana rehetrarehetra zany fa ho faranatsika lisa hoy za hoe ny fiadina hoe tsika ary asy ny toetra tokony ananatsika raha nomena lohateny dia ny hoe mila manana fahendrena ianao de mpandrisa mahay mihaino tsara ny tenin'Andriamanitra ianao de mpandrisa manana fahaiza-miaina ianao na savoir vivre mahay zany ianao dia mpandrisa ianao manana fitiavana ianao de mpandrisa ianao zany no ndresantsika teto noho zany mandala ny fihavanana ianao fahatelo mandala ny fihavanana raha izay no ananatsika mivoaka mpandrisitsika andao ary si aina am'zany inona moa ny antony tokony ainatsika an'zany satria le romanina raha fitinina de milaza ny romanina fa atao amin'ny bokin'ny romanina fa milaza ny jentilisa sy jiosisa ny jentilisa zay tahaka ny hazo oliva maniry ho azy natsofoka tao amin'ilay fototr'ilay hazo izy ny tena efa teo zany ny jiosy ny teo fa ny jiosy tsy niny de nitapahana de nao izy tahaka ny hazo oliva maniry ho azy de natao grefy napetraka noho ny amin'ny Kristy de olom-baovao ianao napetraka ao amin'ny fiangonan'Andriamanitra nampidirina ao anaty fiangonan'Andriamanitra ianao ka nitoetra n'zany fiangonan'Andriamanitra zany de ndrasatsy hoe manana fahendrena mahay mihaino tsara manana fahaiza-miaina manana fitiavana ary mandala ny fihavanana ka rehefa ao amin'ny Kristy ianao de aoko am'izay asehoy ary fa manana ny Kristy sy za tsy ny velona fa Kristy ny velona ao anaty asehoy ary ny toetra n'le Kristy velona ao anaty manana fahendrena asehoy ny toetra ny Kristy velona ao anaty mahay miaina asehoy ny toetra ny Kristy velona ao anaty feno fitiavana asehoy ny fiainan'ny Kristy velona ao anaty amin'ny manodidina feno mandala fihavanana asehoy zay toetra zay no taitren'Andriamanitra amintsika indray ry havana amin'ity sabaty ity isaoratsika ny tompo misy tsy matoky any fa ho taterahantsika indray zay ny afatry ny tompo tamin'ity androany ity dia handresy ianao ho mpandresy ianao iotra mipandresy ianao raha mitafy an'izany fiadiny zany fa reseho amin'ny fitiavana ny fahavalonao asehoy ny toetra fa mpanompon'Andriamanitra sika ome voninahitry'Andriamanitra amin'ny fiainantsika andavanandro sy amin'ny toetratsika soratsika ny tompo voninahitra ny man'Andriamanitra rery any ivavakantsika tompo misy saotranao sy mideranao zay no ny fitiavanao sy mifamindrapinao nandre ny teninao tamin'ity androany ity mifona aminao aoka ane ny teninao itoetra besaka tokoa anatinay mba tsy hanala baraka anao tokoa zay fa hanana fahendrena hanana fahaizana miainy tokoa eny Jesosy io hanana fitiavana ary andala ny fihavanana zany no angatahanay aminao
amin'ity androany itya ary de oka ny tenao hanapaka tokoa anatinay ka ho tia ny olona rehetra hiavana amin'ny olona rehetra ho feny fitiavana zay haneho ny toetranao eny tontolo eny zay manomboka izao ny anaran'i Jesosy amen. Eny ary ava-malala amin'ny tompo fa dia zay indray no fotoanantsika amin'ity androany ity ny fiangonana moa zany dia mbola mitohy ihany ny fotoam-bavaka tsy amin'ilay fanatitra indray isika fanatitra fanorenana ny fanohanana ny radio ihany koa isika amin'ity tolaka amin'ity fotoana ity dia iroso amin'izay tsika dia aorianan'izay tsika hamarana fotoana amin'ny tapany maraina izao.